Tompoko lahy sy tompoko vavy. Mila mitandrina ihany tsika amin'le tsaotsaon-dresaka mampiely na mipita resaka tsaon-dresaka. Mampatonga an'izay manko a, lasa lasa ohatran'ny hoe tsisy dikany le resaka na resa-panjakana nefa ny teny efa mazava be a, fisorohana ataontsika io a, didim-panjakana io mihatra io a. Tsy ady hevitra fa tsaotsaon-dresaka na filalaovana resaka manahirana fa marefo dia marefo mihitsy ny amin'izao fotoana izao ny tanàna ary tena goavana be mihitsy io ary manahirana. Tonga dia mahazo manatona fokontany tsika dia manontany aia mba tsy hifandrebireby an'io raharaha io fa tena manahirana be io zavatra io. Dia ao anatin'ilay anisan'ny teny miakatra ilay hoe mandeha ila ny tsenanay, maty ila ny varotra. Mijaly zahay, inona ny atao? Dia atsipy moa ny tady any an-tandroky ny omby, tompon'andraikitra misy, ray aman-dreny misy, dia efa zay zany ny hetahetan'olona, ankoatra ny hoe matahotra ny olona, matahotra ny olona fa zavatra sarotra io a, dia sahirana ny olona. Fa inona ary hoy ianao no zavatra mitranga? Na izaho na ianao miandrandra lanitra manga. Raha hazavana tsy hita mba manangasanga. Variana mifandritarita mifamely diamanga. Dia io fa drodroky ny fiainana. Mavesatra babena Zay tsy maintsy hiaretana ka sorisorena Raha valala be mandry tsy tafandry intsony Efa sasatry ny miandry mivaralila ny fony Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.